Fa amin'izao ankatoky ny fety Noely izao dia mikarakara lalao goavana ny eo anivon'ny Microcred Bank. Ny Microcred Bank izay tsy mitsahatra mitombo ireo tolotra misy ao aminy ahafahana manome fahafahapo ho an'ny rehetra sy ny mpanjifa ao amin'ny akoho. Miisa 32 ireo masoivohon'ny Microcred Bank manerana ny nosy amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fampindramam-bola dia manana tolotra maro amin'ny petrabola ihany koa ity banky ity. Voalohany amin'izany ny compte à vue, zay compte entina ikirakirana vola, ahafahana mampiasa chèque na carte bancaire na virement. Manarak'izay dia ao ny compte épargne, zay maimaim-poana ary afaka azahoana zanabola ambony dia ambony tokoa. Io compte io dia tsara ny manamarika fa azo alaina amin'ny fotoana rehetra. Ary misy ihany koa ny carte bancaire zay ahafahantsika mampiasa ny compte io, carte bancaire zay ahafahantsika manao retrait 24 heures sur 24 heures, 7 jours sur 7. Dia ankoatran'izay dia misy ny dépôt à terme, zay compte anankiray ihany koa tena ahafahan'ny Microcred manome zanabola ambony ho an'ny mpanjifa zay te ametraka vola ao aminy. Ankoatr'izay, amin'izao fotoana dia maro ny miara-miasa amin'ny Microcred amin'ny alalan'ny Baobab correspondant Microcred. Izy ireny dia tsy hafa akory fa mpiara-miasa amin'ny Microcred ihany, mety ho épicerie, mety ho boutique hitantsika eny an-tsena rehetra eny. Izy ireny zany dia ahafahantsika manao ny opération rehetrarehetra eto amin'ny Microcred, na dépôt na retrait na virement. Tsy mila kara-panondro ary tsy mila filaharana be, fa ny fanamarinana amin'ny alalan'ny lavotondro na ny empreinte digitale zay dia efa ahafahanao mikirakira ny compte-nao. Amin'izao fetin'ny Noely izao dia manomana lalao ny Microcred Bank. Hatramin'ny 21 desambra izao no ahafahana mandray anjara amin'ity lalao ity. Amin'izao farany taona izao, Microcred dia manolotra lalao zay azahoana hatramin'ny 3 millions d'ariary, ka tsotra dia tsotra ny fandraisana anjara aminazy io. Entanintsika, manasa antsika rehetra mba hiditra ao amin'ny compte Baobab by Microcred, compte Facebook izy io zany, compte Facebook Baobab by Microcred, dia ataonao j'aime io page io ary avy eo ianao dia manokatra compte sy manao petrabola any amin'ny masoivoho Microcred, 5000 ariary farafahakeliny. Raha misy fanampanazavana tiana ho azy moa dia azo atao tsara ny miantso ny laharan-taroby 034 20 00 650.